A payé ma rançon. Akaiko eto izany izao i Fidy Rabearisoa izay anisan'ny namolavola ny hoe TGC, izany hoe Tana Gospel Choir, ary anisan'ny tena hoe lehibean'io tarika mpihira na hoe chorale. Ka amin'izao fahatongavan'ilay mpihira kanadiana, mizakazo kanadiana izy fa avy any Haïti, Maggie Blanchard, dia izy, TGC izany, no nantsoina mihitsy tena hiaraka hihira taminy. Efa tao amin'ny Carlton izy moa tamin'ny faha-12n'ny volana novambra teo, ary ato amin'ny Palais des Sports izy izao no hanao ny concert faharoa. Ka Andriamatoa Fidy, ahoana aloha izany no nahatonga anao hoe tao akaikin'i Maggie Blanchard i TGC? Faly miarahaba antsika rehetra. Nahatonga ny hoe TGC taty izay Maggie tamin'ity taona ity tamin'ny volana avril. Dia izy nandalo ty, nandalo kely fotsiny izy tamin'izay an, dia nitady musicien sy mpihira tampotampoka hiara-hiasa taminy an, dia ohatran'ny nisy TGC vitsivitsy tafiditra tao anatiny. Dia rehefa tena hanao concert lehibe izy tamin'ity dia ohatran'ny tonga dia niantefa taty aminay ny safidy mpikarakara zany hoe manao ahoana TGC au complet mihitsy no miaraka amin'ny Makia. Dia izay no nahatonga an'ilay soir zany. Ahoana indray moa no hitanao ny répertoire moa dia hira araka ny teny hoe évangélique. Ahoana ny fandraisanao an'ilay répertoire-ny? Mora notendrena ve? Elaela ihany ve no nanao répétition sa fa tonga dia efa hoe araka ny fiteny frantsay hoe le courant a passé? Le hirany an, ny tena marina ny hiran'i Magie hira efa betsaka ny malaza ary tena za efa tamin'ny 10 taona lasa no efa nanonofinofy ny mba hoe hiara hoe mba hiara hitendry sy hiara hihira amin'ny mpanompon'Andriamanitra io dia tonga soamatsara moa izy tamin'ity taona ity zany an, fa le hirany an betsaka be dia be ny efa malaza hoe hain'ny olona zany fa le hoe hay an, hay fotsiny ohatr'izao sy le hoe tena mitendry miaraka aminy amin'izay. Izy tena manana exigence avo lenta be satria izy moa efa fantatsika fa olona artiste international dia tena ny exigence zany tena avo dia avo mihitsy dia tsy maintsy niezaka na nanakatra an'izay sy nanome fahafahampo azy araka izay ny TGC zany araka ny satria izay mihitsy ilay zavatra ilaina amin'ilay hoe anona artiste international zany. Ka ny TGC moa araka ny filaza hoe corps zany hoe chorale, iza moa zany le mpitendry mozika miaraka aminareo? Gasy daholo ve ireo? Aha, dia ny gasy daholo zany, Magie ihany zany no avy any e, fa gasy daholo, musicien ny TGC iray manontolo mihitsy ny ao an, ny TGC iray manontolo e, na mpihira na mpitendry, dia misy izay zany no manampy an'i Magie ao an, dia musicien ny TGC moa tsy hitako sao dia misy adinoko raha tanisaiko fa. Mbola ao foana ry Seta ohatra sy ry Solofokota amin'ny clavier dia misy an'i Josia batterie dia misy cuivre vitsivitsy eo, misy an'i Hasina, misy an'i Andromika dia misy gitara, misy an'i Tsiry, percussion misy an'i Mamy dia ny riff zany misy an'i Finoana dia misy an'i inona Seta rahateo dia misy an'i Andromika ilay manao trombone. Dia misy fanampiny kely namana vao ao amin'ny singles zany misy an'i Telina manao clavier, dia misy an'i Kanto indray namana anankiray manao guitare. Zay zany ny musicien rehetra rehetra. Ka zao zany e, vao androany hariva moa, androany, rahampitso mantsy azafady, rahampitso alahady zany no atao le concert. Ny mba tiako mba ho lazainao zany amle tanora, enao moa efa malaza be amle mba le hoe inona moa le mpanoro hevitra amin'ny ankizy, ny mpazapasy, ny etsetra, inona tokony ataon'ny ankizy zany mba hahatonga an'izany hoe satria mba voninahitry firenena ihany nge zany mihira an'izany hoe Maggie Blanchard efa tsisy ze tsy malaza azy eran-tany, inona zany ny zavatra ezaka tokony ataon'ny ankizy na de hoe choriste izy na de mpihira tsotra na eny ary na mpitendry. Le izy zany moa, eny e, nenay aloha azo lazaina hoe nofinofy zany le izy nefa tanteraka soamantsara le niaraka tamin'i Maggie satria nahita azy taty aho tamin'ny 2004 na tao amin'ny Palais des Sports mihitsy dia tena ifaliana sy isaorana an'Andriamanitra be dia be fa hoe tanteraka le izy hoe tena niaraka nanao zavatra niaraka taminy fa tsy hitako ny tenenina amin'ny ankizy dia tsotra ihany e, TGC zao 10 taona dia nenay hatramin'ny niatombohany ka hatramin'izao dia mbola mitovy foana le tanjaky le afo mandoro na le passion amin'le izy sy ny fiezahana foana amin'ny zavatra. tsara. Dia raha resaka mozika sy zavakanto ny atao an, tsisy limite izany io. Androany hatreto an, dia rahampitso miova indray, mi-depasse an'iny, mi-depasse an'izay foana izany isan'andro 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 isan'andro. Dia tsisy afa-tsy hoe persévérance dia travail izany. Izay angamba no na mpitendry io na mpihira na mpandihy rehefa manao zavakanto ohatr'izay dia tsisy afa-tsy izay. Miezaka mi-se surpasser foana fa mety izany koa no mety mahatonga an'i Madagasikara matoritory ohatr'izao satria ny olona tsy mi-se surpasser amin'ny zavatra ataony fa mionona. Tsika Malagasy matetika mionona hoe ity misy zavatra kely hay hatreto dia mijanona hatreo. Fa izay izany raha ny TJC dia raha mihaino ny album anay anankitelo nareo dia hitanao hita mihitsy hoe nivoatra dia nivoatra dia nivoatra. Irariana mbola hitohizan'izany ao aoriana. Ya, dia misaotra an'i Fidy izany tsika ry mpijery hajaina. Izy ity moa dia hitanareo amin'ny YouTube manomboka rahariva sabotsy. Misaotra Fidy e. Misaotra betsaka anareo. Délivré, oui je suis délivré de tous mes ennemis, Jésus m'a libéré. Il n'y a plus de condamnation, plus de condamnation. Jésus-Christ.